Manatitra ny araba indray tompoko lasy tompoko vavy ary manasano ampanajana anaraka ny fotoana ny fampahalalam-baovao amin'ity alina ity toy ny mazatra dia ny fivoara ny valana retsina Covid-19 eto Madagasikara trany no hanomboantsika ny fampahalalam-baovao olona iraindray no fantatra fa lavo ny ity valana retsina ity ary 2.20 ireo tranga vaovao hitsandan'izany dia marary misa 480 sy 300 no fantatra fa sitrana soamatsara araka ny tatitra izay nataony profesora Anta Vololitsina Androany. 2.20 no isan'ireo tranga vaovao voatily ireo olona voatily nitondra ny tsy mikaretina coronavirus. 480 sy 200 kosa no sitrana soamatsara, anankiray no lavo ny valana retina, miampidimy ny forme grave ary miena 3.20 kosa nisan'ireo atao hoe ka aktifana ka en traitement. Ireo zany no tena atao hoe taremarika manamarika indray ny fivoara amin'ity valana retina Covid-19 ty. Nitsidika ny tao amin'ny faritra Matsatra ambony ny filoham-pirenena Andry Rajoelina Mivady omaly ao anatin'ny hetsika fanohanana ara-tsosialy ny mponina miatrika ny aretina Covid-19 sy ao anatin'ny hetsika ihany koa hiadina amin'ny fiparitahany ity valana aretina ity eto Madagasikara atao amin'ny gymnase Batomena ao amin'ny commune Ambonivohitra Fianarantsoa no nataony fanolorana tamin'ny fomba ofisialy ny tohana ara-tsosialy ny Vatsitsindro sy ny tosika fameno andiany faharoa vola ravoavy sy tsiry rakotoarson. Tsy maintsy rosoana araka izany ny fanadiovana ao anatin'ny 4 hatramin'ny 7 andro ny lisitry ny anarana misitraka ny fanampiny ny anivon'ny fokontany mba hahafan'ireo izay tena tokony sitraka izany mahazo ny anjarany hoy ny filoham-pirenena nadritra ny fandalovany tao Fianarantsoa omaly mila mametraka fomba fiasa vaovao ny fokontany hoy izy ary nanome baiko manokana ny iseny fokontany ny filoham-pirenena mba hanova ny fomba fanosana sy ny fitehirizana ny mombamomba ny mponina isa-pokotany. Fa ny isaky ny tokantrano ny olona izay tokony sitraka dia eo ny minisitra tompon'andraikitra izay mijanona tia eto Fianarantsoa hiara-iasa amin'ny sefy fokotany, hiara-iasa amin'ny ben'ny tanàna izay hitetsy hijery hanadio ny lista ary ireo rehetra izay tokony sitraka an'izany fanampiny izany dia omena sy sitraka an'izany avokoa satria fotoana ny fifampitsinjovana izao fotoana ny fanomezan-tanana izao ary fotoana ny firaisam-piaina ihany koa. 4 miliara ariary no natokany fanjakana ahafana manatanteraka ny tosika ara-tsosialy ho an'ny mponina ao Fianarantsoa faritra Matsatra ambony ho an'ny omaly fanombohan'ny fizarana ny Vatsitsindro sosialim-bahoaka dia tokantrano miisa 530 sy 190 no misitraka ny fanohanana izay ahitana vary ray gony menaka 2 litatra tambavy Covid organique ronono mandry miampy legioma izay novokarin'ny tantsaha ao an-toerana ireo olona ao anatin'ny sehatra tena voadona noho ny Covid-19 ary mbola tsy nisitraka fanampiana no nahazo ny fanohanana sosialim-bahoaka. Isan'izany ny mpampianatra amin'ny sekoly tsy miankina, ny mpitatitra sy ny mpanampy ny mpamily amin'ny zotra nasionaly mampitoy Antananarivo, Fianarantsoa, Toliary, Tomponabara sy Karaoke izay nikatona tanteraka raha vao nisy ny retina Covid-19 ary ireo sefy fokotany miisa 310 ao anatin'ny commune Ambonivohitra Fianarantsoa. 10 sy 700 kosa ny tokantrano misitraka ny tosika fameno andiany faharoa ary nandray izany omaly. Raha toka 2 alina no fitambarany misitraka izany ho an'ny Fianarantsoa adaptanana ary ray alina isa kosa ireo isitraka izany ho an'ny distrika ny Lalanginy. Ny fidianan'ny vahoaka anay dia ny henin'ny vahoaka, ny fidianan'ny vahoaka anay, ny fanampy an'ny vahoaka, ny vidanan'ny vahoaka anay dia hifampikasokasoka amin'ny vahoaka, ankahery ny vahoaka, izay ny mahatonga anay indrindra hifampikasoka aminareo, hieno aminareo, hifampitafa aminareo ary hitondra ny fanomezana ho anareo tsirairay avy. Nitondra fampitaovana sy fanafody ireo toeram-pitsaboana ao an-tampon-tanànan'ny Fianarantsoa ny filoham-pirenena. Isan'izany ny concentrateur d'oxygène miisa 10 izay ahafana mamonjy aingana ireo marary izay ahitana fahasiporana. Novatsiana fanafody miady amin'ny Covid-19 avokoa ireo CSP2 miisa 4 mandray an-tanana ny fitsaboana ny marary n'ity aretiny ity. Ahitana ny CSP2 rova, manao tsara, mahazengy, akofafa. Nanamarika ny filofa mamepona avokoa ny fanafody fitsaboana ny aretina Covid-19 eny amin'ny toeram-pitsaboana. Vao misy ny soritra aretina dia aza avela hianaka io aretina io anatin'ny vatanao fa tonga dia tsara manatona vetrany an'ireo CSB2 ireo mba ahafahantsika
mitsoka sy mitsabo atsika rehetrarehetra. Ankoatran'izay ny olona zay ndoza ny fahafatesana dia matetika tsy ampy na tsy misy ny oxygène. Noho izany dia nitondro zay concentrateur d'oxygène anankifolo zay apetraka eto Matsatry ambony eto Fianaratsoa hoentina hitsabona an'izany valanaretin'izany. Mbola afaka apiny io, mbola afaka apiny io raha sanatry dia mbola afaka mandefa avy hatrany zay na amin'ny roplanina na ihany koa amin'ny hoentiny tompon'andraikitra tia fa dia zay nalefa ty aloha androany fa mindro zay fa ampy zay fa mbola afaka apina raha toka mbola mianaka amin'ny valanaretina. Ny zavatra iraritsika dia mba ho resitsika ity valanaretina ity araky ny fijeriny reo manampahaizana manokana dia ao anatin'ny ririnina isika zao na dia betsaka ireo mitondra ny valanaretina dia fantatra kosa fa betsaka ihany koa ny sitrana. Ho tonga ny fampitaovana hanamboarana ny lalana ao Fianaratsoa sy ireo distrika mifandray aminy misy 4 miliara ariary ny tedi-bola manokana alefa ny fanjakana anaovana ny lalantany Orarivato izay tokony ahavitana lalana hatrany amin'ny 20 kilometatra rarivato. Atao rinany Fianaratsoa dia anjarany toliary indray no sitraka ny fanampiana vatsin-tsinjo sy tosika fameno ho an'ireo tokantrano marefo omaly no tonga tany an-toerana ny filoham-pirenena Andry Rajoelina niaraka tamin'ny délégation zay notariany. Norbert Rakotomalala. Fokontany misy 220 toliary voalohany no nisitraka voalohany ny vatsin-tsinjo sy ny tosika fameno avy amin'ny fitondram-panjakana amin'izao ady amin'ny Covid-19 izao any toliary. Ny filoham-pirenena mivady niaraka amin'Andriamatoa Tinoka Roberto zay ministra pia ny faritra Atsimo andrefana notronon'ireo olom-boafidy sy olom-boatendry any toerana no nisahana ny fizarana. Raha tonga eto izay dia aneo araky ny teneniko anareo teo hoe aneo ny firasatriny, aneo ny firasapo miara-miatrika an'izao valanaretina izao fa indrindrindrindra aneo aminareo ny fitiavanay anareo satria ny antony dia zao sampanay fantatray fa betsaka ny tokantrano sahirana no ny fandalovany ty valanaretina ity. Am'izao avy am-potoana zao tokoa mantsy no ampisehovana izany hoe fifampitsinjovana izany. Raha sahirany anareo sahiran-tsaina ihany koa izay, marary anareo marary ihany koa izay. Raha marary anareo dia mitady hevitra zao hoe ahoana ny ahafahana mitondra vahaolana sy manasitrana anareo. Raha misy tokoa ny zanaka marary, ny ray aman-dreny na dia lavitra aza tsy maintsy tonga. Ka zay no mahatonga anay eto androany hoe raha marary anareo tonga izay satria tianay anareo ary tonga zay ampiseho an'izany fitiavana zany tsy maintsy manampy anareo zay fa tsy avelanay horery anareo tompoko lasy tompoko vavy. Nambaran'Andriamatoa Tinoka Roberto ministra piany faritra Atsimo andrefana fa nilamina tsy nisy tomika ary totosa tao anatin'ny fahaiza manao tanteraka ny fizarana ny sosialim-bahoaka. Mbo tsy ny mety ty fony valy mbo avy tokoa androany hanolotsy fahasoava-bevata ao atsika mbo tsy nisy hatramy voina hazo ny tiliara zay fa nomeza bevata manahaka ny toa sa manao korotiliara sitra ty matory Andriamatoa Filoha ho valina mahatsiaro ny zavatra apetraky nay aminao eto mpamaranana dia tsotra hoe efa voarainy reo filoham-pokotany sy ny tompon'andraikitra isanisany ny toromarika hetitra avy aminao mikasika ny lamina fitsinjarana ireo tovatsy omenao reto mba tsy hitanila ary tsy ho gaboraraka. Itoy ny fizarana ho an'ireo fokotany hafa ka ao anatin'ny 10,000 andro dia samy sitraka an'izany ny fokotany rehetra tsy ho diso anjara ihany koa ireo komina manodidina ny toliara fa azo fanampiana avokoa zay sahazaza. Ny fizarana ireo jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro tao Ankiambe no namarana ny hetsika izay tafiditra amin'ny ilay tetikasa azavana ho an'ny rehetra tokantrano misa 700 no ny sitraka izany.
Nanomboka androany ny fidinana ifotony tontosainy ireo ministra sy ireo tompona andraikitra isan-tsokajany hoentiny indrindra mandrafitra lisitra ny mponina isa-pokotany etsika izay tafiditra indrindra amin'ny rindran-damina vaovao amin'ny fizarana ireo fanampiana sosialim-bahoaka. Laza ihany koa moa ny ministra ny atitanjy fa tsy janona fotsiny eo amin'ny lisitra ihany ny fanavaozana fa ahasana ihany koa ny asa rehetra eo anivon'ny fokotany tsiraray ny andinjiny avetrany. Asipana-vaozana naraka ny vanim-potoana ireo fitaovana ampiasaina anivon'ireo fokotany manerana ny nosy, anisan'izany ny carnet pokotany izay ho asiana code, eo ihany koa ny fanavaozana ny fiche de recensement. Ny asa rehetra dia atao amin'ny fomba moderna daholo. Noho izany ireo fitaovana misy amin'izao fotoana izao eny anivon'ny fokotany tsirairay avy na ny secteur tsirairay avy manerana ny nosy mihitsy dia ireo fitaovana efa azo lazaina hoe lany andro ihany zany. Da tsy maintsy tsika manavao zany. Izay ny antony androany ho ataotsika mitovy daholo. Manomboka izao rehefa vita ity asa atao androany ity mitovy daholo hoe ahoana ny endriky ny carnet fokotany voalohany indrindra. Ary zany carnet fokotany zany asitsika an'ireny QR code ireny mihitsy dia flashena fotsiny dia vita daholo momba azy rehefa avy eo. Manarak'izay ilay fiche de recensement no avaozina ihany koa ka dia ho lasa miendrika toy izao izy. Hitanareo mpanao gazety teo ihany angamba. Ary ity fiche de recensement ity ilay andeha hidinan'ny mpiara-miasa ministera tsy akanavaka manomboka androany. Nitondra fanazavana mikasika ny fifidianana sy fokotany ihany koa ny ministra ny atitany. Rehefa tsy manao ny asany amin'ny ara-dalàna dia tsy miendrika eo amin'ilay toerana izy fa dia soloina tsy solona izany zavatra izany. Raha ny tena marina ny tokony tany amin'ny volana avril tany tsika nefa nanao fifidianana fokotany. Fanambarako taminareo zay. Saingy noho ity zava-mitranga maneran-tany ity dia mbola tsy afaka nandeha tamin'izay tsika. Ito mandritra ny andro maromaro hatramin'ny fa 12 ny volana aogositra any ny fidinana ifotony ataon'ireo tompona andraikitra isan-tsokajiny tafiditra indrindra ao anatin'ny fametrahana rindran-damina vaovao amin'ny fizarana ireo fanampiana sosialim-bahoaka ao anatin'izao vanim-potoana ny amehana ara-pahasalamana izao. Nidina ifotony nanara-maso ny fanatsarana ny lisitra eo anivon'ny fokotany izay ihany koa ho an'ny eto Antananarivo renivohitra ny ministra ny rano sy ny fidiovana androany. Teny amin'ny boriboritany fahefatra no nanatontosana izany. Vola ravoavy sy tsiry rakotoarsan. Efa manomboka ny fanatsarana ny lisitra ao anivon'ny fokotany eto Antananarivo renivohitra. Ireo tompona andraikitry ny ministera isan-tsokajiny dia nanomboka ny rosaka teny anivon'ny boriboritany tamin'ity androany ity. Ho an'ny ministera ny rano fidiovana dia ny boriboritany fahefatra no iandraketan'izy ireo. Nambaran'ny ministra Voary Rakotovelo Manantsoa fa hidina ifotony hanao fanadihadiana ary hamoaka lisitra vaovao miaraka amin'ny tompona andraikitra ny fotony no tena tanterana. Natao androany ary ataon'ny ministera rehetrarehetra dia midina ifotony miara manatsara ny fandaminana rehetra momba n'io fizarana vatsin-tsinjo izay miainga avy any amin'ny lisitra ary anatanteraka miaraka amin'ireo eny ifoton'ireo ny fanadiadiana hanao recensement hijerena tsara hoe misy moa ny tarainy misy mahazo misy ny tsy mahazo dia izay nahatongavanay ministra ary ny anjara ministera ny rano fanadiovana sy fidiovana dia eto amin'ny 4e arrondissement ny hijerena ifotony hoe manahoana izay lisitra zay miaraka amin'ireo miaraka amin'ny délégué sy miaraka amin'ny district ary miaraka amin'ireo olom-boafidy ary koa eny amin'ny miaraka amin'ny fokotany eny ifotony eny. Tena hijery mihitsy hanao ny recensement hijery eny ifotony eny amin'ny tokantrano tsirairay hoe ary hijery koa hoe tena misy ny olona manko noho n'izao fisian'ny fizarana vatsin-tsinjo zao dia mamorona carnet pokotany ary lasa ny olona tokony sitraka indray ny lasa tsy misitraka ary izay mihitsy zany tena hidinana eny ifotony hijerena tsara ary hijerena koa n'ilay izay carnet izay sandoka moa zany teo moa zany niarany resaka tamin'ny président fokotany rehetrarehetra miaraka tamin'ny délégué ny 4e arrondissement sy ny ao amin'ny district hijerena tsara hoe inona kay ny tena olana eny ifotony eny ary inona koa ny zavatra tokony fanatsarana ilaina satria fifanampiana ao anatin'ny mangarahara ny tanjona.
tanjona petraka dia ny olona tena sahirana anivon'ny fokotany ary mbola tsy nisitraka ny tosika fameno raha etsariary no hisitraka ny fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana. Ny maraina teo dia nisy ny fionana ny raha ny ministra Voary Rakotovilmanantsoa niaraka tamin'ireo se fokotany ny délégué ny boribory-tany faefatra ary notohizana tamin'ny fanadihadiana isan-tokantrano izany. Nidina ifotony ihany koa nanampy ireo tompona andraikitra eo anivon'ny fokotany ny mpiasan'ny ministera an-tanora sy ny fanatanjahantena amin'ny fandaminana sy ny fanamarinana ny lisitra ho an'ireo olona tokony hisitraka ny sosialim-bahoaka. Fokotany valo ao anaty ny boribory-tany fahaenina no anjaran'ny ministera an-tanora sy ny fanatanjahantena. Norbert Rakotomalala. Ho fandaminana ny fizarana ny vatsy ho an'ireo olona marefa amin'ny alalan'ilay tetikasa sosialim-bahoaka dia mandray anjara mavitrika amin'ny ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena izay tarihan'ny ministra Tinoka Roberto. Nanomboka androany ary dia nidina ifotony teny amin'ny fokotany ny mpiasan'ny ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena eo anivon'ny DRGS eto Analamanga nanampy ireo tompona andraikitra ny anivon'ny fokotany amin'ny fandaminana ny fanamarinana ny listr'ireo olona tokony hisitraka ny sosialim-bahoaka. Raha tompotrano na mpanofatrano dia marikina rehefa maka anazy rehefa misy asa tsy hainareo dia avesika notsika rehefa manana azy. Tsy misoratra anatin'ny karine anankiray no mipetaka ao misy laharana karine io misy hoe karine fokotany numéro apetaka le numéro ana karine fokotany ty misy ty dia fenole secteur 1 tsika zao dia eo manaraka an'izay. Raha tompotrano na mpanofatrano dia marikina manaraka an'ity dia ty le hoe nahazo tosika fameno sa tsy dia encadreny dia manaraka an'izay. Fokotany valo ao anatin'ny boribory-tany fahaenina Atanjombe ambony Ambomiadana atsimo, Ambody vonikely Akazo manga atsimo, Anosy vavaka Ambomiadana avaratra, Andraharo Betafo. Ireo no anjaran'ny ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena anaovana ny fanatanterahana izay fanamarinana ny lisitra eny anivon'ny fokotany izay. Pour vos travaux à risque, éliminez le danger. Équipez-vous de la tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Respectant les normes de sécurité de la personne et adapté aux besoins du quotidien. Disponible chez Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Mbola tsy nisy ny fatapahan'ny karaman'ireo mpiasam-panjakana hatramin'izay nisy ny krizy ara-pahasalamana izay no zany indrindra dia tsy tafiditra ao anatin'ireo sokajin'olona marefo izy ireo ka tsy misitraka ireo fanampiana izay avy amin'ny fanjakana araka nambarany ministra ny asa-panjakana isy moa ny fanaramaso entitra mikasika izany. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarso. Ireo mpiasam-panjakana roa etsy manirana nosy dia tsy anisany misitraka ny fanampiana sosialim-bahoaka araka nambarany ministra ny asa ny asa-panjakana ary ny lalàna sosialy Ranampi Gisèle Androany. Nosoritany ity mpikambany eo anivon'ny gouvernement ity mba ahafahana mahazo lisitra marina lavitry ny laingana sy ny kitrano an-trano raha ilaina dia isy mihitsy ny fampitahana amin'ny lisitra ny mpiasam-panjakana ny lisitra azo isam-pokotany. Mba tsy isiany hoe misy tsy mahazo tsony na mba tsy isiany hoe koa hoe tokantrano ray lasa mahazo anjara anankiroa ohatra dia nanapa-kevitra tao amin'ny filakevitra ministra fa ny ministera tsirairay avy dia hiaraka amin'ireo tompona andraikitra aty amin'ny arrondissement sy amin'ny fokotany mba anangana indray lisitra vaovao n'ireo olona izay tokony hisitraka ka hidina tena any tokantrano tsirairay mihitsy ireo mpiasan'ny ministera ireo ary anisan'izany ny ministera ny asa izay adidiko moa zany dia tonga eto izay zany avy eo amin'ny andraikitra ny arrondissement fahadimy. Misy koa ministera mizara ministera ihany ny arrondissement fahadimy fa ny ato amin'ny ministera ny asa zany dia misahana ohatra hoe Anjanahary 2O, Anjanahary 2N, Ambatomainty. Misy fokotany zany izay andreketanay
miaraka amin'ireo ministera sasany dia nivory zay teo zany niaraka nandamina ny paikady rehetra tamin'ny lehibe ny arrondissement sy ny lehibe ny fokotany rehetra zay adidinay dia anomboka hiaraka hidiny zay zao any amin'ny tokantrano tsirairay amin'ireo fokotany reo dia hijery hoe iza ny lom-pianakaviana firy ny ankizy dia indrindrandrindra moa hijery hoe arakaraky n'le toe-piainan'le olona ao anatin'ny tokantrano tsirairay zany raha hita fa tena tokony hisitraka an'izay fanampiana zay satria ohatra hoe ny anjadiany ny vokatry ny fihiboana zay nisy teto amintsika vokatry ny valanaretina Covid-19 ohatra hoe tsy anasa very asa izy na very fomba fitadiavam-bola no ny ty fihiboana ty resaka ohatra hoe fivarotana sakafo ohatra na zavatra ohatran'izany zay very asa satria tsy afaka natao nandritra ny fihiboana dia hisitraka an'izay vatsitsinjo zay izy. Ny teo anivon'ny ministerany asa ny asa-panjakana ary ny lelana sosialy dia mandray an-tanana ny fanatsarana ny lisitry ny mponina ao anatin'ny fokotany samihafa amin'ny boriboritany fahadimy ary ny ministra Gisèle Ranampy mihitsy no nirotsaka tamina tokantrano samihafa tao anatin'izany. Misy fanadihadiana kely ataonay zany mba hananatsika lisitra vaovao mitombona tsara amin'ilay fitsinjarana n'ilay vaditsinjo dia ianareo moa zany tokantrano anisan'ilay fokotany ato amin'ny fokotany anisana iadiam-bola izay anisany andreketanay ministera dia anao fanadihadiana kely mikasika an'izay zay nareo ve efa nahazo an'ilay tosika famena 500 000 tsara ny milaza an'izay manko fa nazanona zany raisinay foana ihany zany mikasikasika anareo mianakavy satria ilaina ny ananatsika lisitra vaovao raha misy zavatra hafa ilana azy anao rina dia hiasa ty zavatra ty dia ho raisinay foana zany ny anaranao loha-mpianakaviana dia ho lazainao eo zay makasika anareo fa ilaina foana ny ananana an'izay zavatra zay dia misaotra anao ny teny ianao teo hoe fa nahazo an'ilay tosika fameno dia anjaran'ny fanjakana moa no mahita hoe amin'ilay fitsinjarana an'ilay vatry hoe iza no mahazo amin'izao iza no rehefa nisy zavatra azo teo aloha dia mijanona kely indray dia ny hafa indray no mena ohatra. Ito hoe atao anatin'ny andro maromaro ny fanadihadiana fotsiny ahafantarana izay tokantrano tena tokony hisitraka ny fanampiana sosialim-bahoaka avy amin'ny fitondram-panjakana. Tsy nandraika rama nanomboka tamin'ny volana marsa lasa teo kosa ireo mpiasa eo anivon'ny CNAPMAD na ny Centre National de Production de Matériel Didactique miantso ny filoham-pirenena mba hijery akaiky ny momba azy ireo ireto mpiasan'ny CNAPMAD ireto. Claude Solution sy Mami Rasamueli. Ao anatin'izao ameana ara-pahasalamana izao dia mafy ho an'ireto mpiasan'ny CNAPMAD ireto ny tsy nandraisan'izy ireo karama nanomboka ny volana martsa lasa teo. Mariana fa misy karazany roa ireo mpiasa eo anivon'ny CNAPMAD, misy ireo mpiasa mpanjakana ary misy ireo tsy miankina. Maheriny 70 izy ireo no tsy nandray karama nanomboka ny volana martsa lasa teo ka manao antsoavo amin'ny filoham-pirenena izy ireo. Mahakasika ny karamanay izay efa enim-bolana nanomboka tamin'ny mars, avril, mai, juin, juillet zao mbola tsy azo karamana eo hatramin'izao. Zany zao mbola tsy azo le karama nefa ny aretina maro. Efa nisy mihitsy ny ndao sy ny fahafatesana vokatry ny tsy fiasin'ny karamanay hatramin'izao. Zay mariana taona fa ny hosty ao anaty mbola tsy azo koa mitovy amin'izay zavatra teneniko toy zay. Nefa ny hosty io dia efa nafaty olona anankiray koa zany io fitakiana karama io satria nanana ohatranazy zao misy tension dia mampiasa fanafody hatramin'izay firy vola zay tsy naka fanafody ohatran'izay no nafatele namanay ary izy tena nisan'ny taky teto tena nisan'ny sarotiny izy. Kanjo moa ndao sy ny fahafatesana ndiazo zokopeo fa dia mandrem-piadana ianao zoky. Dia akoatrany moa volany knaps mbola tsisy koatra amin'izao. Io ndray dia zay mariako atona fa efa misy vola ihany tsy haiko toro volana izy zay. Dia niteny zay tamina Andriamatoa SG ministera tonga teto amin'ny CNAPMAD tamin'izany satria zao ny antony le mpiasa nasena tonga ty fa misy dinga atao eto kanjo ny ministera le nanome fotoananay ariva izy vao tonga tato dia le vola tokony 500 tokony atao amin'ny frais zany lasa sakafo safia le mpiasa zany lasa nodidongotra indray. Tamin'ny voalohany zay nanome fe-potoana kanjo moa nisy an'le fahatongavany SG dia najanonay le izy rehefa mba nanatrika anay ry zareo. Zay tsy vitany hoe le SG fotsiny tonga ty fa maro ny dingana nataonay tany anaty ministera fa dia mandraky ny androany dia tsy misy nininina mihitsy ka zay ny antsonay antanandroany Andriamatoa filoham-pirenena ajaina. Ny CNAPMAD moa dia fantatra amin'ny fanamboarana fitaovana samihafa entina mampianatra sy ny W.
izy ireo ihany koa no manota ny laza adina BEPC sy CEPE tamin'ny herintaona mbola tsy voalohany sara ny fanontana laza adina izay takin'izy ireo mba andoavana ny karaman'izy ireo mitaky ihany koa ireto mpiasa ireto ny mba ampidirana azy ireo ho mpiasa-mpanjakana. Maromaro indray ireo trangam-piarahamonina izay ho tanterina aminao androany ary ho avy hatrany ny andinjiny izany ao anatin'ity horonan-tsary manaraka ity. Olona miisa 10 izay voalaza fa nanodikodina entam-barotra menaka sakafo mitetina 300 sy 300 tapitrisa ariary nafarana avy any Egypta no nisamborin'ny polisy ny CSPN alarobiteo araka fantatra dia mpanera avokoa izy ireo ny sabotsy teo no voalaza fa nivoaka ny siranatsambon'ny Thomas ireo entan'ireo saingy tsy tody tany amin'ny mpanafatra azy nametraka fitoriana moa ity farany ka nanao fanadihadiana avy hatrany ny polisy fantatra fa niazon'ireny vohitra ilay camion mitondra ilay conteneur tena andalana dia efa nisy ny entana nafindra toerana ny ambony kosa tonga teto andrenivohitra ary teny amin'ny madidina ny tositeny no nanadobiana azy naverina amin'ilay mpanafatra ny entana mbola mitoy kosa ny fanadihadiana. Mitoy ihany koa ny fanadihadiana ataon'ny polisy avy amin'ny sampana Eloka Bevava Sakelika faefatra mikasika ilay fanafiana izay nitranga teny Anosipatrana na voaroroy ary nafaty zandary iray. Fantatra ary fa olona miisa 2 hafa naman'ity zandary ity izay ahitana polisy efa voaroaka iray no voasambotra ihany koa. Sarona tamin'izany ihany koa ny basipleta sy bala miisa 4 tany amin'ilay polisy efa tsy ampierina sintsony niaraka tamin'ny fiara 309 izay fanaovan'izy ireo ny asaratsiny mbola mitoy ny fikaroana. Renim-pianakaviana iray izay ahina ho namono ary nanarany zanany voateraka tany anaty lavapiringa vao natao vidange no samborin'ny polisy tetsy Anosy Atsinanana ny maraina tokony tamin'ny 7 ora no hita ny vata mangatsiaka n'ity zazakely ity ny mpiara-manofa trano no nahita izany nidina ifotony ny zany zava-misy moa ny fokontany ny polisy ny BC sy ny saga ary ny BMH araka ny fizana savaranano dia toy ny anoky andaina ilay zaza satria dia nitranga be ny lelany ilay renina nefa nilaza fa reraka be izy ny talata teo ka hafa-jaza ny alarobia efa noentin'ny polisy ity renim-pianakaviana ity nanaovana famitorana voalaza fa salama saina tsara izy ary zanany faharoa io maty io. Ombo miisa 30 no vezy olona 3 lasa takalinaina ka ny iray no vonondreo dahalo ireo ny vokatry ny fanafiana nataona andian-dahalo tany Andranomibevava Mahiva tanàna ny aliny 9 aogositra teo vatany voanareny zavantranga ny zandary dia niroso tamin'ny fanarahan-dia ka tratra tao andohan'ny be tamotamo ireo dahalo androany sy tamin'ny 2 ora maraina raikitra ny fifandonana teo amin'ny dahalo androngobasy niisa 5 sy ireo zandary avokany avitra somatsara ireo takalinaina 2 vakina ndositra ireo dahalo na dia maro azy no naratra ary tafaverina tamin'ny tompony ireo omby 30. Rongony roboritra lehibe sy milanjo amin'ny 7 kilao eo no sarona tao amin'ny tokantrano iray tany Bengitsy miarina Rivita Somaly. Fampitambavao avy amin'ny olona tsara sitraponina afan'ireo zandary ao Miarinarivo nafantatra ny fisina mpivarotra rongony ao amin'ity fokontany ity nidina ifotony avy hatrany izy ireo omaly tolakandro nyzany zava-nisy ka tamin'izany no nahatratrarany ireo rongony ireo avy hatrany dia nodiazana moa zany ary noentana natao famitorana ilay loham-pianakaviana izay nandroso hatrano an'ireo zandary. Nandray fepetra ny sekretera-panjakana amin'ny sandiny zandarmaria pirenena ka nandatsaka baika ho an'ny zandary manerana nosy tsy ampiasa hery tsy voafaritry ny lalàna rehefa manatanteraka ny asany andao arana fetrany ary ny ambangovangony momba izay tatobavao lova Ramanantso. Nanome baiko entitra sy fampitandremana ny zandary manerana nosy ny sekretera-panjakana amin'ny sanany zandarmaria pirenena mba tsy ampiasa hery tsy voafaritry ny lalàna rehefa manatanteraka ny asany. Noraisiny izany fepetra izany taorian'ny tranga tao Akaramimbe distrika Analalava izay nahitana chef de poste namelaka vehivavy mitondra voaka. Nisazina araka izany ity zandary nandika fitsipika sy nanao erisetra na dia tsy nitory aza ilay voankazo tanana no esorina tsy ho lehibe an'ny poste fixe ho Akaramimbe izy. Ny adalan'ny zandary ray toy izao dia mandotsy sy manaratsy endrika ny zandarmaria manontolo ka nanapa-kevitra ny andray fepetra ny sekretera-panjakana amin'ny sanany zandarmaria pirenena mba tsy hiverenany izany intsony sy mba ho anatra ho an'ny hafa alaim-panahy hanao izany noho ny tsy fifehezan-tena. Manentana trany nefa ny zandarmaria pirenena fara misy eo na tranga toy izao
ny mba ifandraisana tsy misy atakandro amin'ny service de traitement des doléances de la gendarmerie amin'ny laharina 034 12 005 25 na 034 14 013 88 mba andraisana andraikitra eo no eo. Tsy manokatra ny trano ny zandarmaria-pirenena. Nanamarika ihany koa nefa ny sekretera mpanjakana amin'ny sanany zandarmaria-pirenena fa mahavoasazy araky ny lalàna velona ny manevateva sy manimbazimba ary tsy makatohan'ny mpitandron'ny filaminana eo am-panatanterahana ny asany. Ivadika lafim-baovao hafa kosa indray isika manohy ireo fanehoan-kevitra ireo mpanohitra amin'izao krizy nateraky ny fisiany ny valanaretsina Covid-19 izao. Manodidina izay indrindra dia isy ny kongresy izay ho tontosaina izy ireo amin'ny alatsinainy 10 ny volana aogositra ho avy izao. Ny andinindininy avetrany. Anatotosa kongresy amin'ny alatsinainy 10 ny volana aogositra ho avy izao ny vondry ny mpanohitra RMDM ny fomba hoentina anarenana ny firenena no FDB amin'izany. Ny fomba anarenana ny firenena ity mba ho tsara zay zany ho zava-dehibe. Ny aretina misy aretina efa misy foana hatramin'ny ela fa ny firenena tsy mety milamina satria ny malagasy mijaly foana ka zay no andesanay ny hoe andaotsika hijery ny ahoana ny anavotana nyity firenena malagasy ity fa ny fitantanana amin'izao dia tsy manavitra ny firenena mihitsy. Isy ny asam-bomiera ho tontosaina mandritra ny kongresy izany mba ahafahana mandinika lalindalina kokoa ireo loha-hevitra samihafa napetraka. Misy asam-bomiera enina zany ho tanterahina zany amin'ny alatsinainy io. Ny vomiera iray amin'izany dia handinika manokana satria betsaka ny adevitra mila resana mikasika ny Covid-19. Io ihany koa ny vomiera faharoa dia handinika ihany koa ny resaka ara-tsosialy zay mandehabe amin'izao fotoana zao ary fatatsika ny zava-misy eto amin'ny firenena. Ny vomiera fahatelo dia ny vomiera ara-toekarena. Ny vomiera fahaefatra dia lehibe dia ny vomiera handinika ny raharaha politika ary ny vomiera fahadimy dia handinika ny mahakasika ny lalàna zany na juridika farany ny vomiera fahenina dia ny vomiera serasera zany. Zay zany no hodiniana ao anatiny zay 10 ny volana aogositra zay ao anatin'ny asam-bomiera. Ao anatin'izao amiana ara-pahasalamana izao dia tsy azo ataony mamory olona. Laza kosa nefa ireo londohan'ny mpisorona eo anivon'ny RMDM fa isany lamina apetraka mba hiarovana ny fahasalaman'ny tsirairay. Malohana ny fikasan'ny rodoben'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara natanteraka etsika amin'ny alatsinainy 10 ny volana aogositra ho avy izao dia nanao fanambarana ny prefet-n'Antananarivo ny jeneraly Ravelonarivo Angelo. Nambarany ary fa tsy azo ekena ny siny ny famoriam-bahoaka ao anatin'izao ameana ara-pahasalamana izao. Fanazavana avetrany. Hatramin'izao aloha tsy mbola nisy zany fangatana napetraka zareo hoe anao ny etsika zay ho ataony io nefa na izany na tsy zany efa mazava be fa ao anatin'ny ameana ara-pahasalamana tsika amin'izao fotoana zao ka tsy ho ekena mihitsy ny fihetsiketsehana manangon'olona zany amin'izao ameana ara-pahasalamana zao. Tsy maintsy misy andraikitra ho raisina amin'izay fotoana zay satria ataontsika hoe tsy fanaran-dalàna tsotra zao zany izay etsika ho atao zay dia tsy maintsy hisy fepetra zany ho raisina. Io moa zany hitantsika eo fa tsy maintsy tsy hipetraka fotsiny amin'izao zay fa tsy maintsy andrainy andraikitray zany zay mifivorian'ny ONC maly dia tsy maintsy ho tanterahany zay. Dia izay ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no netiko indray nanakatona tanteraka ny fotoana ny fampalalam-baovao tamin'ity alina ity akasitrahana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany ary dia mametraka ny veloma mandrapitafa indray.